Fantena voalohany tompoko le mampahalalana angamba nametrahana azy manaraka ny procédure ave le perquisition zay natao tamin'ny 6 février. Resaka perquisition tonga de mamaly hoe perquisition illégale no natao. Ny perquisition raha ohatra ka misy ny mandat de perquisition, zay ny voalohany indrindra, raha anao perquisition dia ny fisiany mandat de perquisition. Rehefa mahazo mandat de perquisition dia ny zavatra tsy maintsy voamarina voalohany eo aloha dia ny daty aloha, dia ny anaran'ny olona atao perquisition, ny antony motifany perquisition, dia ny daty ary ny sonian'ny procureur na zay misolo tena anazy zay zany no zavatra tena hojerevana voalohany. Ny mandat de perquisition nentina teto tsy naseho raha tsy efa tonga tato an-trano efa vita ny famakiana trano, zay vao naseho hoe misy mandat de perquisition. Mandat de perquisition ny motif natao tao anatiny dia hoe pour trafic d'armes, dia nanao sonian'ilay izy dia procureur de la république eto Antsirabe, zay zany. Faharoa manarakaraka an'izany, ny ora fanaovana perquisition dia manomboka ny 5 maraina ka hatramin'ny 7 hariva, zay ny ora ara-dalàna voalaza ny code de procédure pénale. Ny natongavan'ny DST teto amin'ny fito sy fahatelony, satria amin'ny fito sy fahatelony no natsony hoe misy 4 tonga eto Ambavady eto, misy mpitandro filaminana, misy manao civil, misy manao akanjo civil. Iny ora iny tsy mandainga ny telefôna ary mbola mijery famataranandro hoe fa ahoana no amin'ny fito sy fahatelony alina no anao perquisition. Zay zany no mahatonga ny miteny hoe tsy ara-dalàna ny perquisition. Fahatelo manarakaraka an'izany, ny code de procédure pénale dia mazava ihany koa ny voalaza fa rehefa manao perquisition dia mila ny consentement ny tompotrano, ny propriétaire, zay vao afaka mandroso. Izy tsy nandroso fa tonga dia nanao amboletra, ary ny efa nanana le intention ratsy mihitsy, satria ho hitanareo hoentina eny amin'ilay toeranareo aveo hoe vao miditra ny tanàna dia misy any no vonoina ny jiro, any misy compteur ahafahana mamono ny jiro ny tanàna angeza be ity, maizy-pito teto amin'ity tanàna ity, dia izareo nefa efa mivatsy groupe électrogène sy meule na tronçonneuse ahafahany mamaky ny trano. Zany rehetrarehetra zany ilazana zany fa tsy perquisition ara-dalàna no natao fa perquisition tsy ara-dalàna. Fa efatra farany rehefa hoe manaiky araka mampandroso ny olona anao perquisition ny tompotrano dia arahana araky ny tokony izy ny fanarahana ny fanaovana perquisition, fa tsy olona marobe mirohatra, olona efa misy roapolona zany no tonga eto izy mivady rery ny atao trano, afaka manao zay tiany atao ny olona manao perquisition rehefa tsy araky ny tompotrano ny toerana alehany, afaka mametraka zay tiany apetraka izy na basy na rongonina na inona, zany rehetrarehetra zany no anaovana réserve, ary ilazana efa hoe tsy ara-dalàna daholo ny zavatra nitranga eto. Ary rehefa tonga manao perquisition dia tsy manimba fananana fa manao fizavana ny atao. Zavatra 5 zany ny voalaza teo zany hoe mahatsy ara-dalàna anazy. Ny faran'izay dia hoe fanimbana zavatra. Mandat de perquisition tsy manome alalana mihitsy hoe mandat de destruction, zay zany. Mikasika indrindra n'ilay rongonina lazain'ny DST fa hita tato andritran'ny fisavana manao ny fahamarinana an'izay tato. Zay hoe dia manao réserve ngeza dia ngeza mihitsy mikasika an'izany. Raha niditra teto amin'ity tokantrano ity ny DST mbola tany ivelan'ny tanàna tany aloha zany, alohany namakina an'io trano io dia efa nanana an'ilay intention ratsy ny famonoana ny jiro aloha, dia aminay dia efa olona anao ratsy no zanakiny maizina olona anao ratsy. Raha ohatra ka nanana intention tsara izy, azo natao tsara nanao perquisition tamin'ny andro mazava. Inona ny tsy nandrasa ny andro mazava? Tsisy urgence teo, azo atao ny manao perquisition raha ohatra ka atao alohany amin'ny 7 ora hariva, azo tohizana amin'ny andro alina izay avy tany ny mpanao perquisition anazy ny perquisition, ary azo ajanona ihany koa rehefa hita fa hoe tsy mety ny fandriampahalemana na maizina ny andro dia azo tohizana amin'ny andro mazava indray, azo atao tsara zany ary fanao. Fa ny zavatra nitranga dia andro alina efa mihoatra ny heure légale nanaovana perquisition, nitohizana hatramin'ny 12 alina 12 sasany alina, dia tsy vita hatramin'ny farany akory nefa fa mbola fandrahonana no natao an'izy mivady tato hoe mbola hiverina zay, satria tsy vita ny perquisition nataonay fa mbola misy zavatra maromaro mbola karohanay
ary ny famakianareo hitanareo moa zany eo arinan'io arina io zany zao misy an'ireo soavaly anankitelo ireo voalazany Andriamatoa nakano Charlie mihitsy hoe misy soavaly ngezabe misy basy eo anatin'io voalaza mihitsy zany eo anatin'ny ireo soavaly ireo misy basy, ny faharoa misy drogue ary ny fahatelo misy devise zany hoe Andriamatoa Tojo Ravalomanana Vady mpanao trafic d'armes, mpanao trafic de drogue, mpanao trafic de devise kanefa tao anatin'ny mandat de perquisition de hoe pour trafic d'armes no tadavina. Ka raha ohatra ka iresaka drogue misy ny atao hoe brigade de stupéfiant any amin'ny gendarmerie na ny police zay ihany manana an'le brigade de stupéfiant raha ohatra ka olona manao trafikana rongony na drogue no tadiavina. Ary le filazana fa hoe nahitana an'izao sy zao izay de mametraka réserve ary tena miteny mihitsy ara hoe tsy nisy an'izany fa zavatra miforonina zavatra efa prémédité daholo natao anasoketana any Andriamatoa Tojo Ravalomanana. Misy resaka nandeha tompoko hoe misy fazakatra ka hatramin'izareo tato nahoana fahamarinana dia ireo mivady hoe mbola manana eritreritra ny zareo Madagasikara sa iverana any Afrique du Sud any amin'ny tato. Resaka nisy hoe nisy vazahany araka tamin'ny DST nisy vazaha anankiray satria maizina dia maizina ny andro teto tsy fantatra hoe izy io aloha fa dia zavatra mahavariana fa ny fahafantarana an'izany DST zany direction ny sécurité du territoire malagasy ny ao ary hatramin'ny empendoany efa fotoana elaelana ny sinti Kristia nametrahana fanontaniana ombenombeny hoe inona marina ny statut an'izany DST zany, inona statut juridique an'izany DST zany. Taminay nisy ny fisamborana mpanao politika maromaro zay nametraka an'izay lafin'izay zay hoe inona marina ny tiasan'ity DST ty fa lasa ohatra ny police politika satria tsy manao ny andraikitra tsy tokony andraikitrany fa fantatra taty aoriana dia misy miaramila ao, misy gendarme ao, misy police ao anatin'io ka izay amin'izay lafin'izay zany hoe inona statut ny DST fantatra koa fa hoe rattaché directement présidence tsy mandray baiko na avy amin'izy afa-tsy avy any amin'ny présidence avy any amin'ny SGP rehefa manao opération na manao perquisition ohatran'izany DST dia tsy mitsahatra amin'ny telefôna amin'ny Andriamatoa SGP zany hoe izy zany no mpanomey baiko ka aminay ny tompona andraikitra rehetrarehetra zany ao anatin'ny DST dia manatanteraka baiko avy any amin'ny présidence ka misy ambadika politika ihany eo ambadika an'izay nareo ngamba ny afaka manontany hoe inona marina no tena andraikitrareo fa aminay amin'ny zavatra ohatran'izao tsy azo le ferna ary tsy maintsy ampisehoana amin'ny olona rehetra zany ny zavatra marina. Mikasika an'izy mivady efa nisafidy ny ody eto Madagasikara izy tsy ololopondreo manana ny atom-pivelomany ary manana ny asany ara-dalàna, manana fidiram-bola ara-dalàna. Tsy zany trafikana rongony zany no aleny ody eto Madagasikara zany natao hoe fampidinana an'le olona ambany dia ambany dia hososena anaty fotaka mihitsiny fampitoviana an'le olona any olona hafa tsy criminel reo olona reo, tsy mpanao trafic d'armes reo olona reo fa nodina eto Madagasikara dia tanindrazany aloha ty voalohany indrindra fa natanterahana ny article 20 ny faux de route article ny article 20 ny fanatanterahana ny article rehetra ao anatin'ny faux de route mody eto tanindrazana izy mananjo izy eto Madagasikara ary indrindrandrindra manana fananana eto izy misy ny groupe tico eto manana ny sociétény izy mila fikerakarana zany hatramin'izay fotoana nisy ny crise zay ka ody eto reto olona reto tsy andeha hisotasota tamin'ny DST tsy andeha hisotasota tamin'izy fa olona mipetraka sotra anaovana toetra tsy zaka amin'izao fotoana zao tsy mieritreritra ny andeha ody any ivelany any reo olona reo fa onona eto Madagasikara. Ankoatrany amin'ny mampaelalananao ny atongavana eto ilay mampa-vice-présidente ny CST ao anatin'izay ilay fiarahamitantra amin'izay manao na mety ho akon'izay zany ho anareo tsy anatin'ny filafiravana. Ny akony aloha voalohany indrindra aloha zao aloha ny atao hoe fandraisana andraikitra satria tompona andraikitra ao anatin'ny transition consensuelle ny tenako rehefa misy zavatra tsy ara-dalàna na misy zavatra mitranga ohatra zao dia tsy maintsy mitsangana rehefa hitanao fa tsy mety ny zavatra misy
Ary faharoa manarakaraka an'izany ny titre avocat sy mahay-pahalalana anahy manaraka eny foana iny satria afaka mahita marina fa misy ny tsy fanarahana lalàna. Mikasika ny hoe inona no fiatraikan'izay amin'ny ao anatin'ny mouvance ara-valomanana. Tafiditra tsara ao anatin'ny voalaza hoe fanaovan-toetra tsy zaka mouvance ara-valomanana ny zavatra miatra amin'ny famille ara-valomanana amin'izao fotoana zao. Nisy aloha ny tsy fampodiana ny président Marc Ravalomanana amin'ny vady tamin'ny 21 janvier. Misy koa fanakanana ny Andriamatola aloha Ravalomanana tamin'ny 4 février teo. Dia misy ndray ny perquisition illégale natao tamin'ny Andriamatola Ravalomanana amin'ny vady tamin'ny 6 février. Zany rehetrarehetra zany dia tafiditra ao amin'ilay hoe fanaovana toetra tsy zaka mouvance Ravalomanana hoe poussena acculena, poussena à bout aka décision extrême. Zany hoe terena mihitsy ny mouvance Ravalomanana hiala ao anatin'ny processus de sortie de crise io na ny processus ny feuille de route. Ka izany zavatra zany matoa ny mouvance Ravalomanana mbola eto mijoro eto androany. Matoa mouvance Ravalomanana mandray andraikitra ny tompona andraikitra voatendra ao anatin'ireo institution rehetrarehetra reo dia tsy vonona mihitsy ampitsahatra ny processus izay ny soniaviny sy engagement nataony teo anatrehan'ny rehetra sy teo anatrehan'ny communauté internationale. Zay zany. Ary mikasika ny hoe ireo olona rehetrarehetra amin'ny institution na atao na ministre zany na ny président congrès na ny izahay tao amin'ny CST na ny tenako dia samy nandray andraikitra daholo tamin'ny zavatra nitranga na tamin'ny 21 janvier na tamin'ny 6 février na indrindrandrindra fa tamin'ny nitranga tamin'ny Andriamatola Ravalomanana ty. Anisany antony tsy nahafahan'ny DST ny OPEF loatra angambany zay zavatra zay fa raha tsy zany ny fampiasana ny tony bala tony, fampiasana basy tony mety zava-doza raha tsy nisy an'izay autorité représenté ny mouvance Ravalomanana tao anatin'ny fitondrana zay. Mety zava-doza no nitranga teto. Ka izay no teneninay hoe tonga eto zay mandray andraikitra amina mahatompona andraikitra anay tanteraka ao anatin'ny processus ny transition consensuelle. Tamin'ilay fanakanan'ny filoha Marc Ravalomanana tsy verina teto Tanindrazana dia nisy le fanapahan-kevitra ny mouvance Ravalomanana hoe suspendre ny participation amin'ny transition. Maninona androany tsy nandray an'izay fanapahan-kevitra izay indray ny Ny décision raisin'ny mouvance Ravalomanana dia en fonction amin'ny contexte sy circonstance. Iny décision raisinay fanapahan-kevitra ataonay tsy figé ny décision mouvance Ravalomanana. Raha iny no nety taminay tamin'ny fotoana iny dia iny no ataonay suspension amin'ny fitantanana. Fa raha amin'izao tsika miteny zao hafa ny position mouvance Ravalomanana, hafa ny circonstance dia arakaraka en fonction zay ny zavatra ataonay. Kanefa moa efa niteneniko ihany gamany tsy resaka ivalapatra amin'izay mikasika an'izay tsika satria mikasika ny Tojo Ravalomanana ny zavatra resahana eto amin'ny sehatra hafa ny resantsika kasika décision mouvance Ravalomanana fotsiny. Ka le amin'ity le cas Tojo Ravalomanana tsy misy vain possibilité recours juridique contre les ohatran'ny abus de pouvoir ny aosana. Manana eritreritra mihitsy ny Tojo Ravalomanana mivady akafepetra kasika n'ity zavatra nitranga ty hoe satria perquisition illégale no natao nisy ihany koa fanimban-javatra, nisy fitofirana, nisy alika voatifitra zay alika de race, chien de race, labrador, alika tsara tarehy zany misy vidiny lafo be zany alika zany. Zany rehetrarehetra zany fa indrindrandrindra ny préjudice moral niatra tamin'ireto olona reto. Tsy izy mivady rery ihany fa ny manodidina anazy ny mpiara-mitolona rehetrarehetra ny mouvance Ravalomanana niara-ny tepifo niaraka ny taitaina tamin'ireo olona reo. Izay zavatra rehetrarehetra zay dia mampirisika ny Andriamatola Ravalomanana hitory ny DST amin'ny zavatra rehetrarehetra nataony teto. Fa mba tsy hiverena ny zavatra ohatr'izao intsony ary indrindraindra ihany araka ny tenin'ny zavatra voalaza Andriamatola Ravalomanana teo, androany Andriamatola Ravalomanana no tratran'izao zavatra mitranga zao. Efa nisy olona hafa marobe tao alohany tratran'izao mbola mety hisy aneriana any ka mba tsy hiverimberena an'izay abus d'autorité zay, abus de pouvoir zay dia mandraindraikitra zany Andriamatola Ravalomanana mivady fa hitory
hitondra ndraraha eo anatrehan'ny fitsarana dia ho hitantsika eo hoe atraizany fahasahian'ny fitsarana ihany koa zany a mandray andraikitra eo anatrehany zany tsy fanarahana lalàna zany. Nisy nivoaka tamin'ny gazety tatoato le hoe ces éminents ny bien tiako nivokatra le hoe arriéré de son milliard marina ve zay sa aza oe tsy resaka tiako tsika aloha androany fa tena resaka tojo ravalomanina fotsiny mbola resaka mitokana hafa mihitsy iny dia tsy miresaka tiako zany tsika androany.